Asabotsy fahatelopolo ny volana jolay Arahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy ny météo antsika. Raha ny saro sary azo avy amin'ny zanabolana aloha dia tsy dia misy zavatra ahiana firy ho an'ny lanitr'i Madagasikara iray manontolo. Malefaka dia malefaka ny tsiokan'ny alizay izay handrafitra ny toetry ny androntsika ihany koa. Raha ny vinan'ny toetr'andro atolotra ho anao ho an'ny rahampitso ary ahitantsika andian-javona ny saiky ny faritry ny afovoan-tany iray manontolo, zavona vao maraina io na andian-javona somary mandraondraona ny morontsiraka atsimo na atsimo andrefana sy androy iny, ny sisan'izay moa dia maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny tolakandro kosa dia ahitantsika mandrahona ihany ny aty amin'ny faritra sasany amin'ny faritra Atsimo Andrefana izay arahana orona tandrifin-drahona indraindray amin'izay faritra sasany izay, mandrahona ny aty amin'ny faritra Anosy aty, ahitantsika orona tandrifin-drahona koa aty amin'ny faritra an'Ambilobe Sambirano iny, Nosy Be Sambirano iny, ary somary mandrahondrahona ny andro ny aty amin'ny faritra Analanjirofo aty, ny amin'ny ankapobeny faritra sisa moa dia andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Maripana ho amin'ny rahampitso ny mangatsiaka indrindra, hitantsika fa ny telo, roa, telo Antsirabe, ny roa any Ambatolampy any, sivy, valo Antananarivo, Fianarantsoa, ny voamarika ihany koa dia somary nidina be ny ambany indrindra ho amin'ny fa any Mahajanga any. Ny faritry morontsiraka moa dia 15 hatramin'ny 19 degré celsius. Ny mafana indrindra kosa dia 32 hatrany ny aty amin'ny faritra ny Mahajanga Maevatanàna iny. Ny faritry ny afovoan-tany 21 hatramin'ny 23 degré celsius, ny faritry morontsiraka moa dia hitantsika fa dia 25 hatramin'ny 31 degré celsius. Raha ny toetr'andro ivelan'i Madagasikara ho an'ireo tanàn-dehibe dia maina ny any Mila any, misy orana ny any Paris, masoandro be Johannesburg, Nairobi somary mandrahona, toy izany koa Bangkok. Ho an'ny nosy manodidina antsika koa dia mbola maina hatrany Port Louis, Seychelles, Comores ary Saint Denis. Dia hatreto ny fotoana iarahako aminao mandra-pihaona tompoko. Veloma.